Nampivelina trantoko lazoko vavy no etrika arabananao manaraka amin'ny fandarana bet 261 amin'ity alarobia ariva ity manansanao ihany koa anaraka amin'ny fandarana hatramin'ny farany ary. Hitantsika omaly moa fisarihana fa 4,7 combi million 450 toy izay ihany koa fisarihana fa 7,7 combi canon 535 miarabanareo rehetra izay nahazo tamin'izany ary ny tenako fa indrindra moa ilay namana ray izay tsara vitana ny lalon'ny chiffre valo izy io tamin'ny combi million 450 140 000 ariary misy narotsany tamin'izay ary dia hitany daholo ny taremarika efatra noho izany dia azo lela vola 21 912 000 ariary. Izay indrindra no anasana antsika ny tokantrano any hitsapatsapa somba ianao no anisan'ny tsara vitana amin'ny loto bet nitotona miandry antsika amin'ny telo ity moa dia ny 82 272 360 ariary. Hitantsika eny amin'ny tapany fahatelohan'ny fisarihana izay fa izao aloha tsika dia hitotika amin'ny tapany voalohany Azakazovaly. Numéro 7, Thibaut Le Floch va remporter cette course. La deuxième place est serrée mais va revenir à Staro Italie numéro 3 à devant Dream, Elise Caberi à la photo ces deux-là et puis Cap de Narmont ensuite. Rien que pour vous, le jeu des grands arrive. Bet 261 sy ny commune urbaine Antananarivo dia manolotra ho antsika ny fan zone ny alakamisy 12 volana novembre 24 avy zao anaraka mivantana isika ny lalao izay eorany barian'i Madagasikara sy ry zareo Ivoriana amin'ny alalan'ireo fahitalavitra goavambe eo amin'ny lapan'ny tanàna Analakely eny isika no hifampitaona sy anohana hatramin'ny farany ny ekipa pirenena malagasy azadino ary ny alakamisy 12 volana novembre ho avy zao ny fan zone miara-mirona any amin'ny kanina 24 bet 261. Bet 261 dia manolotra anao Bango! Le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividiny 2,000 ariary. Dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra Bango. Kikis tsy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azonao. Tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny Bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao. Manatona ireo toeram-panjara Bet 261 dia tsy fony tapakilanao fa miandra anao ireo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ny kosantsika eo amin'ny rapitsode de tanteranao Paris Vincennes ny prix de Conat arahantsika amin'ny 4 ora latsaka folo eto an-toerana course atoele mrefi 7,4 metatra izy io code à gauche ary 16 partants. Ny basetsika dia numéro 10 David Thomas, ny 16 kosa dia Charles Martins. Ny belle chance atsika dia numéro 11 Gabriel Gelormini, ny 8 Le Bélé ary ny 2 Franck Nivard. Notre adversaire des numéro 5 Mathieu Abrivard, ni 4 Pierre Verva, ary ni 1 Dieudonné. Ni DLC des numéro 14 Franck Ouvry, ni 12 Pierre Vercruis, ary 6 Eric Raffin. Ni favori des numéro 10 David Thomas, ni 8 Le Bélé, ary 16 Martins. Ni coup de cœur des numéro 9 moitié-moitié. Arankente type ana ketriketriky ny bet 261 kosa dia ny 16 10 6 9 ary ny 8. Un quintet rien que pour vous. Le jeu des grands arrive. Bet 261 sy ny commune urbaine Antananarivo dia manolotra ho antsika ny fan zone ny alakamisy 12 volana novembre 24 avy zao anaraka mivantana isika ny lalao izay eorany barian'i Madagasikara sy ry zareo Ivoriana amin'ny alalan'ireo fahitalavitra goavambe eo amin'ny lapan'ny tanàna Analakely eny isika no hifampitaona sy anohana hatramin'ny farany ny ekipa pirenena malagasy azadino ary ny alakamisy 12 volana novembre ho avy zao ny fan zone miara-mirona any amin'ny kanina 24 bet 261. Bet 261 dia manolotra anao Fétiche! Le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividina 1,000 ariary. Dia ilalao safidura karatra Fétiche izay misy ary miloko folo. Kikis sy moramora amin'ny faritra 5 manodidina ny karatra ao.
raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laharany karatrao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny ray tapitrisa ariary be zao koa inona ntsony ny andrasana re manatona ireo toeram-panjara bet 261 fa miandranao ireo tapakila mahazo bet 261 mahazo sambatra ery Masambatra ery tonga eto amin'ny tapany farokosa atsika to glasoko vaviteny fanatanjahantena na ny sportif bet avy hatrany a dia atolotranao sombisomby masha izay mety alina amin'ny maro tokoa amin'ny rapitio dia tsy izay izany fa Côte d'Ivoire ifandona amin'ny Madagasikara eto antsika dia makany Madagasikara dia ny farokosa dia Ghana ifandona amin'ny Sudan eto kosa sika dia misafidy ny Ghana raha na fifampitombontsika ankoatry izy ireo dia manome isa 12,1 ampitombona ilay vola iray alina ariary dia mahazo sika lela vola 121,000 ariary raha toka manana tsy misy diso izy ireo eto anefa raha toy ianao ka te hisafidy ny Madagasikara fotsiny a amin'ny kôtiny izay mitondra ny kôty mavesatra izy a manana kôty 10 zany hoe raha milalo amin'ny vola iray alina ariary sika dia mahazo ny lela vola 100,000 ariary raha toka mandresy ny ekipa pirenetsika Ho fanomezana fahafapohan'ireo mpilalao pari multipla eto amin'ny Sportibet, milalao valalao roa farafahakeliny ary mahazahoaka cashback aty ho averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo kôty lalao mariny dia ho averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 be zao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo in-jato izany. Manomboka izao ary raha misy diso iray ao anatin'ny tapakila pari multipla dia mahazahoaka cashback miaraka amin'ny Sportibet. Good morning Madagascar. Mamela ainareo raha ilazalaza makasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 700 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara, mihoatra ny 700 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball, mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo antsika to glasoko vavy dia fisariana fa 5 amin'ny 10 amin'ny 100 million 450 a any fisariana fa 5 amin'ny 10 sy 300 complicano 535 miandranao ary mitotona 82 millions 272 360 ariary. Mangarara tokoa moa ny fisariantsika eo amin'ny fanaraha-masony police station Ndaoary. Ny voasaka voalohany amin'ny complicano 535 dia lalana 420 na ny 14 ary ny voasaka voalohany tao amin'ny combi million 450 dia lalana 470 na ny 44. Ny voasaka faharoa tao amin'ny 535 dia lalana faharoa amin'ny 30 na ny 32 ary ny voasaka faharoa tao amin'ny 450 dia lalana faharoa amin'ny 20 na ny 21. Ny voasaka fahatelo tao amin'ny 535 dia lalana voalohany na numero 1 ary ny voasaka fahatelo amin'ny 450 dia lalana fa 9 na ny 19. Ny voasaka fahavatra tao amin'ny 535 kosa dia lalana fa 10 na numero 10 ary ny voasaka fahavatra tao amin'ny combi million 450 dia lalana fa 12 na ny 18.
Ny voasaiky farany tao amin'ny combikana 535 kosa ny alara fa efatra ambopolo na ny 24 avec kotonona aminao rony vana fisariana tao amin'ny combi million 450 ny 44 21 19 any 18 ny valony fisariana tao amin'ny combikana 595 kosa ny 14 32 1 10 any 24 dia izay atoko lasoko vavy no azonay natolotra tamin'ity ity makasitraka mankatelanao nanaka fandarina hatramin'ny farany azadonona nefa fa amin'ny zoma ho avy izao dia misy ny vendredi 13 dia izao dia efa manangora vola ilalaovanao amin'io fa sao dia tsara vitany ianao ka maro dia maro moa kilalao eto amin'ny bet 261 malalaka ny safidinao tonga ava maro reny ny toeram-pivarotana bet 261 dia akaiky ianao dia izay koa atoko lasoko vavy no amaranako ny fandarantsika tamin'ity ity makasitraka mankatelanao nanaka fandarina hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandrapitafo ho amin'ny rabitsindray veloma tompoko